Hotoizantsika raha ny fampahalalam-baovao maro anisa ireo fivarotana finday hika farany eo amin'ny sehatra ny teknôlôjia eto amintsika amin'izao fotoana izao ary ahitana ny marika isan-karazany moa izany. Anisan'ny tsara kalitao amin'izy ireny moa ny M-Horse izay hita eny amin'ny Digital City Beoririka sy ny Supreme Center. Double SIM, Android, tablette sy ny maro hafa koa amin'ny vidiny mirary nefa tsy mena mita amin'ny hafa raha ny kalitao no resahana. Ireo no anisan'ny vokatra M-Horse hita amin'ireo mpitinjara izany manerana ny nosy toy ny eto amin'ny Maison, box 103 eto amin'ny Digital City Beoririka sy ny Supreme Center, box 503. Amin'izao fotoana izao dia misy ny fihenam-bidy eo amin'ny telefona D500 double SIM sy ny telefona avolenta ahitana ny système Android. Ny Android S4 écran 5 pouces ohatra dia amin'ny vidiny 10,000 sy 7,000 sy ray hetsy monja ary ny 9500 mini dia 10,000 sy 4,000 sy ray hetsy. Mezana dia tonga indray ny promotion Android mora be, mora indrindra eto Madagasikara. Toy ihany koa ny promotion finday D500 amin'ny vidiny 35,000 ariary. Dia manasa antsika ho tonga amin'ny Digital City box 63 na eny amin'ny Supreme Center box 503 sy eny amin'ny mpanjara hafa ny amin'ny M-Horse sy manerana Madagasikara. Ity zao ity le Android 5 pouces izy ity extra large. Ity indray le D500 misy Facebook dia misy internet ao anatiny, double SIM izy ary afaka asiana carte. Voalazan'ny tompon'andraikitra eto amin'ity toeram-pivarotana ity ihany koa fa mitohy hatrany ny opération tablette ary misy ihany koa ny arrivage vaovao toy ny netbook sy ny ordinateur portable. Toy ihany koa zany ny ataontsika hoe opération tablette atao amin'ny M-Horse. Mbola mitohy ny tablette amin'ilay mora indrindra 145,000 francs. Dia araka ny hitantsika ihany koa efa hitan'ny mpanjifa rehetrarehetra ary nafa koa dia mbola misy ihany koa le efa tonga ihany koa le netbook 10 pouces misy Android zany izy ity. Dia ankoatran'izay tena vaovao mafaly be le sady goavana be satria efa nanafatra ihany koa tsika zany zao ny ordinateur 13 pouces. Zany hoe izy io zany dia misy marika manokana mitondra marika atao hoe One-Tel zay zany. One-Tel ny marika'io computer io One-Tel computer. Dia efa ho avy tsy ela zany ho antsika mpanjifa zany raha ohatra anao commande zany tsika na hividy dia afaka tonga aty amin'ny Digital City box 63 na Supreme 503 sy ny mpivarotra M-Horse manerana nosy ihany. Raha ny M-Horse no resahana dia misy ny garantie ray volana sy ny service après-vente manerana ireo mpitinjara ny entana M-Horse ary hita fa maro tokoa ireo mpanjifa no liana amin'ireo tolotra samihafa izay arosony.